vita ny tanana goragora miapotika ny fampitondrana sy ny toe-tsay. Fiatrehana ny fety, maro ireo tsy afaka nanao izany. Mpivarotra tetsy Anosy noroasina tamin'ny toerana dia efa nandoha vola 5,000 ariary aza. Ampifaliana tompoko lasy sy tompoko vavy no iarabananao amin'izao alina izao tonga soa atao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao ny MBS fahitalavitra. Asainay ampanajana ianao hanaraka izany hatramin'ny farany. Administrateur civil iray no nosamborona tetsy Mahamasina ny tolakandro teo ary anaovana fanadihadiana eny amin'ny brigade misana ny eloka etsy Anosy. Fikasana amon'ny filohan'ny Repoblika no voalaza fa antony ity fisamborana ity. Nilaza moa ny teo anivon'ny Sinady fa sarotra ny inona fa izy ireo izay mpiasa-panjakana sy mpiasa-panjakana ambony na administrateur civil no anana fikasan-dratsy tahaka izany. Manameloka kosa izy ireo raha toka tena marina izany fikasana izany raha ny fanazavana hatrany. Zavatra mahefa sy André Rakotomalala no mitatitra amintsika ny antsiprian'izay. Administrateur civil iray no fantatra fa nosamborony mpitandro ny filaminana tetsy Mahamasina nandritra ny fankalazana ny fetim-pirenena. Tsy nisy alaoralaro fa avy hatrany dia nosamborona niaraka tamin'ny fanamina maha administrateur civil azy ity mpiasa-panjakana ambony ity ary nentana avy hatrany teny amin'ny brigade criminelle Anosy ny tolakandro teo. Voalaza fa fikasana ifofony an'ny filoham-pirenena no nisamborana azy. Amin'ny maha-mpiasa-panjakana ambony amin'ny administrateur civil anay dia tsy zahay no ifofony aina filoham-pirenena na hamono filoham-pirenena zany fa mitazona zany hasin'ny fanjakana no ataonay zay ny asanay. Fa mahagaga ihany ransagny mahaviaiza no anaovana an'izany fihetsika zany dia le olona anteny ambony uniforme dia hoentinao fotsiny dia aveo izy endrikendrenao hoe hamono filoham-pirenena sy ny fantako tsara le izy. Fa raha tokony ho fantandre zareo hoe inona ny marina kosa dia tokony havositra le olona, tokony hajaina ny maha-administrateur azy anteny kosa, tokony asina fanajana ihany na dia zany na tsy zany. Izy fiatraikany amin'ny fiandrianam-pirenena ny tranga tahaka izao ho ihany ny fanazavany. Tokony hajaina ny arofenitra amin'ny fisamborana olona tahaka ireny satria manana ny lanjany izany administrateur civil izany eto amin'ny firenena. Tsy miraitsy kombakomba amin'ny ratso kosa ny syndikan'ny administrateur civil raha toka tena vao marina fa nikasanao izany fikasan-dratsy ifofony an'ny filoham-pirenena izany ity mpiasa-panjakana ambony ity ho ihany ny fanazavany. Raha ohatra ka sanatriaka mananeritreritra an'izany kosa ny namanay dia zay tonga dia manameloko. Satria sasany administrateur civil no hamono filoham-pirenena na hanongo-panjakana na hanao coup d'état. Fa raha tsy zany kosa nefa le izy dia avereno manao fianarana indray mandeha reo mpitrandraka vaovao saripady fa lasa mandiso zavatra eto amin'ny firenena ty dia lasa mahavoasambotra ny tsy tokony voasambotra dia lasa mahavoazimbazimba ny tokony tsy voazimbazimba dia apetrao tsara koa ny arofenitra anareo rehefa misy fety dia rehefa misy fety hoe atenanareo le izy dia za manasa olona dia tsy tonga angeny olona rehefa tsy menareo invitation nanona tonga avanay dia nazo invitation zao dia zay na tonga avako tany sady tsy fetinareo fa fetin'ny malagasy rehetra no fitsingarena ny nazahoana an'izany fahaleovan-tena zany fa tsy anareo vitsivitsy ao amin'ny présidence ao dia nareo mokamoka ao ny sasany dia manao miseho milay ao fa asainareo le olona dia tositosika dia samborona dia endrikendrena hoe hamono dia zany tsy mety. Hatramin'ny hariva teo fa mbola voatazona ary atao fanadihadiana etsy amin'ny brigade criminelle Anosy ity administrateur civil voasambotra tetsy Mahamasina ity. Andrasana ny tony raharaha. Zay koa no irosontsika tanteraka ao anatin'ny vaovao mahakasika ny fetim-pirenena saripady satria amantarana ny maha-firenena ny sainam-pirenena sy ny iram-pirenena ka tsy tokony atao atsirambina hoy ny général Misotronono Désiré Ramakavelo mafisiny fa amantarana mahamenatra raha toka hoe amina fotoan-dehibe tahaka ireny no mivaralilina ny fiventesana ny iram-pirenena toy ny tetsy Mahamasina androany ankilany. Nilaza ihany koa ny tenany fa natao iaro ny vahoaka sy ny firenena ny tafika fa tsy natao iaro olo-tokana. Andao raha tsika ny fanadihadiana hoentiny ny Zavandre Mahefa sy Andra Rakotomalala Trantsy. Di Madagasikara su di amanayana
sanahari tinusinan sambah taorian'ny resabe tamin'ny fanovana ny gado ny lahira-pitolomana nataon'ireo tanora misehatra amin'ny zavakanto nanovanan-kitsirano ny gadona sy ny tononkira niparitaka tao anaty tambazotra sosialy volana vitsilasa izay dia nanaitra sy nampitsangam-bolo ary nanafitohina ny maro hainkoniny nandrenesana androany tetsy mamasina fa anivaralila ny fiventesana ny hira-pirenena nandritra ny lalonana ofisialy nanamariana ny faha-efatra ambinipolo taona niverena ny fahaleovan-tena ny Madagasikara sy ny tsingerin-taona ny tafika malagasy. Ao ireo nilaza fa novaina mihitsy ny gadona, ao kosa ireo nilaza fa tsy nirindra araka ny tokony ho izy ny fikirakirana ny feo ka nanjavona ny feo voalohany, ny fangaro voraka ny feo faharoa sy ny fahatelo ary dia tsy nirindra ny mozika sy ny tononkira. Mariky ny fiandrianam-pirenena ny hira-pirenena ka tsy tokony atao atsirambina tahaka ireny ho ny fanazavana. Tiandreny olona ny hira-pirenena lasa ohatran'ny hirana mivalana, hira-pirenena ve mivalana, marina fa asa le mpihira angamba tsy haiko e. Za tsy afaka hitondra fanamarina fa mampalahelo pera hira-pirenena ohatran'ireny satria za zany tsy de mba mino loatra an'le hoe fambaraloza ve reny fa raha ny hira-pirenena no ataonao ohatran'ireny dia ny dikan'izany tsy fantatro na mirorona na miabo na makaiza fa malasa fisainana kosa aloha le izy tena marina tsy ny mpihirany tsy misy ary tsy ny olona tsara feo tsy ananana fa manantsika dia mba fidio ihany le olona hira ny hira-pirenena fa mampalahelo raha amin'ny fotoana atao hoe ny atsara-manitra tahaka izao no zavatra ohatran'ireny mitondra tsikera marobe ny atao nefa zavatra tokony zavatra milamina tsara rindra vita tsara. Akoatra izay, nilaza ity manamboninaitra misotro ronono ity fa raha ny fahaleovan-tena no resaina dia kisarisary-pahaleovan-tena no misy eto Madagasikara. Mbola ny vahiny no mangeja ny firenena ho ny fanazavany. Arantiranty isa-taona ny tafika malagasy miaraka amin'ireo fitaovana maro samihafa rehefa tonga ny feti-pirenena, saingy tena maro ny firenena sy ny vahoaka malagasy tokoa ve izy ireo. Hitanao, anisan'ny zavatra malasa ny eritreritra mantsy izao, ohatrany hoe mitombo isafoana indrindra ny mpitandro ny filaminana, na ny any amin'ny gendarme zany na ny amin'ny polisa mitombo isafoana. Ireo ny ampitomboana isan'ny zareo ireo ve tena hiaro ny fananany, hiaro ny vahoaka sy ny fananany sa natao fitaovana hoe ampiforotra ny vahoaka? Tsy haiko anjarantsika rehetra ny mieritreritra fantatro aloha dia ny fienianana natao rehefa mivoaka ny akademia malamila dia hoe ho an'ny tanindrazana amiko niza ny tanindrazana zany ny vahoaka ho amin'ny tanindrazana rovanao raha mba tsy anatsy ny vava fa engany mba tsy zisy zany ka misy hoe ady eto Madagasikara maharitra hafiriana reny fitaovana aseho amin'ny matso reny maharitra ray volana sa heritaona sa telotaona sa 5 taona sa 10 taona asa fantanina mipetraka ny mba lasa ihany fitana fizataona nge reny foana anao seho eo e mety miampy kely fotsiny angamba fa akoatray tsy hitako izay tena fiovana manamboninahitra ny tenenako an'izany Nanambara ihany koa ity manamboninaitra misotro ronono no sady efa minisitry ny fiarovam-pirenena teo aloha ity fa sambany teo amin'ny tantara no tsy nanatrika izany fankalazana ny feti-pirenena teny Mahamasina izany ny tenany. Tsy nahazo fanasana manokana toy ny isan'ny taona ny tenany raha ny fanazavany. Hatramina manamboninaitra sambany tsy nanatrika matsony maramila ny folo alina sambany inona ny antony satria tsy nahazo fanasana. Eo indrindra no metrahako fanontaniana hoe fa niaro feno ty ve ireo olona hoe miankina amin'ny firian-kevitranana anao ve samy toerana zay efa misy anao teto amin'ity firenena ity za mba afaka amin'ity tsy firehana sanatry ny vava ladiny lela fa mba nametaka tantara tsara ihany fonza ministra ny folo alina tamin'ireny hoe convention du panorama raika amin'ny 30 oktobra tamin'ny raika amin'ny 770 mba nahavita zavatra ihany teto amin'ity firenena ity dia ohatran'izay ve sisa ny anaovana rehefa tsy ampierinasa tsony na tsy mitovy vojery dia fanasana mikasika ny folo alina zany no anaovana tsinitsinina ny tenako satria ve za tao anatin'le plateforme niaraka tamin'ny mpanina sy ny FFKM dia zay no nanilianahako zay zavatray anjarantsika ny mieritreritra ary tena miteny mihitsy anjarantsika folo alina ny mieritreritra raha ohatran'izany ny anaovana ny olona zay mba nametaka tantara tao amin'ny folo alina.
tamin'ny ankapobeny sy nizotra mpilaminana ny maso lehibe nataon'ny tafika malagasy tetsy Mahamasina androany. Voan'ny politika potika tanteraka ny firenena ankehitriny manao izay dany kibony izay rehetra manana fahefana eto amin'ny firenena. Anjakan'ny mpangalatra sy ny mpandrova ny firenena eo amin'ny lafiny rehetra etsankilany. Miraviravin-tanana ny malagasy ary miapotika hatrany ny fiarahamonina. Sombiny io tamin'ny faneho-kevitra nentin'ny mpamakafaka raharam-pirenena raha niresaka tamin'ny anjava Andriamahefa sy Andry Rakotomalalatrany. Mampalahelo ny zava-misy eto amin'ny firenentsika raha oharina amin'ireo firenena hafa ny ivelany niarany ainga tamin'ny Madagasikara ho ny mpanaraka raharam-pirenena. Mikatsaka mandrakariva ny fomba hanatsarana ny fiainan'ny mponina ao amin'ny mpitondrany amin'ireo firenena efa lasa lavitra amin'ny fampandrosoana ireny. Manaraka tsakany sy andava ny fitsipika sy ny lalàna misy ao an-toerana ihany koa ny mpitondra sy ny vahoaka ao aminy ka mizotra araka ny tokony ho izy ny fiainam-piarahamonina. Raha mitodika amin'ny zava-misy eto Madagasikara nefa isika ho ny varanzavana dia ny mifanohitra tanteraka amin'izany ny zava-mitranga. Dia hita tsy takona fiainana mihitsy fa manao ny daniny kibony izay rehetra manana fahefana amin'ny fitantanana ny firenena ka tsy manao afa-tsy izay hitandro hijerena izay tompontsony manokana amin'izay ho an'ny tenany ary tonga hatramin'ny fandrobana ny harem-pirenena aza. Ary ao anatin'izany rehetrarehetra izany dia hitantsika miariary ny fanaovana tantely afa-drakotra ny firenena eo amin'ny lafiny samihafa. Ary matetika ny manao izany dia tena manao izany ho tahaka ny tsy maty manota mihitsy. Azavatra hitany maso izany. Hanika ny amikorosofahana hatrany ny firenentsika. Etsikila ny vahoaka tsotra ihany koa vokatra izany tontolo ankapobeny izany dia lasa tsy mirarahana inona na inona intsony afa-tsy izay avelona ny tenany. Hanika lasa mifanambaka isika menakavy, lasa mifamingana isika menakavy, lasa mifanapotika isika menakavy na dia ny samy vahoaka tsotra aza. Mahakasika ny fifidianana nilaza ity mpamakafaka raharam-pirenena ity fa efa fomba fanaon'olovaina hatramin'ny fanjanahantany sy ny tamin'ny repoblika nifanesy teto amin'ny firenena ny resaka alabato. Tsy mahagaga raha milaza azo samy niara-ny fangalaram-bato ireo mpentsehatra tamin'ny fifidianana sy lomam-bahoaka farany teo fo ny fanazavany. Zavatra tsy mahagaga fa nisy foana teo amin'ny tantaran'i Madagasikara ny alabato. Saingy izay tsy maintsy marihana kosa ny mpanohitra dia tsy hahaleo mihitsy ny kandida izay avy amin'ny antoko-tohanany fanjakana na ny antoko-panjakana eo amin'izany alabato izany. Mifampiampanga ho samy mpangalatra eto tsika menakavy mampanontany teny izany amin'izao hitsingerena ny 480 taona ny fahaleovantenan'ny firenena izao dia mbola miariary mahafirenena anjakan'ny mialatra ity firenentsika ity. Satria ny tsy isiany izany fifampiampangana ho samy mpangalatra izany izany no anisan'ny zavatra izay nitolomana ireo ray aman-drentsika tany aloha tany. Ireo tranga ireo no hitarafana fa miasimba ny toe-tsaina sy ny fiarahamonina malagasy. Ny vahiny no mangeja sy mitsetitra ny harem-pirenena misy eto miaraka amin'ireo mahazo tombotsoa manokana amin'izany. Fa miasimba ny toe-tsaina, miapotika ny fifampitondrana, mialoha ny fiarahamonina ary dia tsy mitsahatra mikorosofahana ny fiainantsika malagasy. Zavatra mahamenatra eo anatrehan'ny sorona nataon'ireo ray aman-dreny tamin'ny ady ho an'ny fahaleovantena izany zavatra izany. Tsy asiako teny akory no hoe ny fanararotan'ny vahiny izany hanamafisana ny fanjakazakany eto, ny vahiny izay mampiasa ny olona ihany koa hanatanteraka n'izay tiany atao eto amin'ny fandrobana ny harem-pirenena ary ireo olona izay ampiasain'ny vahiny ireo dia tsy vahiny takazy fa mpiray tanindrazana amintsika malagasy ihany. Mampalahelo izany.
fa alahelo an'ireo mpivarotra hani-masaka sy zava-pisotro Tetsanosy io atao andrio raha nisorony polisy munisipaly tamin'ny toerana izay efa nandoavan'izy ireo vola mialohan'ny fety hatramin'ny malaly no efa nisy ny fampitahorana samihafa raha ny nambaran'izy ireo ny amin'izay fanesorana izay saingina vela ihany rehefa toka nandoa vola raha ny fanazavana atrandry tao anatin'ny 10 minitra no fotoana nomena azy ireo raha tokosaka efa vonina ny polisy munisipaly tamin'ny fiarabe itomana ny entana antomiaratinina sy manorandre malala no mitondra ny antsipriany izay Rekitra ny Sakoroka Tetsanosy ny maraina teo amin'ny arabe manelanelana ny fivarotana voninkazo sy ny lampananosy kely. Mpivarotra hani-masaka sy zava-pisotro manodidina ny 10 teo eo no noesorina tamin'ny toerany. Nanao be midina ny polisy munisipaly miaraka amin'ny fiarabe mpitatitra entana. Efa nanao latsakalina ihany koa omaly saingy rehefa nandovola ny mpivarotra dia afaka nanao ny asany. Amin'ny alina mety mena vola, amin'ny maraina koa mety mena vola dia izao ataon'izao tsy mety. Munisipala samy hafa foana ny tonga eo. Irindra sefinay, ry komiseranay mena vola. Aiza misy vola araka an'izany samy mitady kely vao efa nafanao an'izany. Tsisy roapotso izany le vola. Dia aza mena izany efa kizany ny zavatra vola koa mialan'ireo zavatra eo. Ianareo tonga dia miaraka amin'ny menazy tonga dia koa tsy miala 10 minitra dia vakinay ozy izy komisera gasy vola miala amin'ireo. Azafanao an'izany. Tsy mba mitaditady kely dia atao azany daholo eto amin'ny Madagasikara. Tratsiny lahy. Tondrana forsa foana ve zany le mba malagasy kely. Zay tsy hialy eto rangafa hoe atao izay hoentin'ny lisany dia hoentin'ny entana kely reo raha reo ny tsy fony reo tsy hanina ny lisany. Zay tsy hialy eto. Tsara dalàna ny toerana misy azy ireo ny fanamafisana ny tompon'andraikitra ny resaka tamin'ny mpivarotra. Tsy nanaiky izy ireo satria toerana efa fanaripako no nampandoavana vola azy ireo kanefa tsy navela ny varotana indray. Niteraka fifamaliana teo amin'ny rotonjo izany izay samy niziriziry tamin'ny heviny. Andany ny polisy manala mpivarotra, angilany ny mpivarotra tsy manaiky ala ary mitaky ny vola efa lasa ny polisy. Ahoana zany filamanina hoany matena magagatsika malagasy le mba mitady kely any natao zao fa le mpangalatra tsy hita zay anaovana azy fa mangalatra dia rehefa tsy ara-dalàna misy kely any dia overina ety amin'ny mpangalatra fa olona mitady kely sy le olona misasahirana majinika tao ohatr'izao foana no mijaly. Dia mba mankandesa any anatin'ny tsena zany nareo raha hitady vola fa tsy atao anatin'ny fa zay nga hivarotra isan'andro eto fa mba feto ohatrany ihany ny varotana eto nge fa tsy isan'andro zay hivarotra eto. Entanay sy satria anareo fahefana dia nareo atao. Teneniko aminareo fa volana ampiasana amin'io fa nenareo baiko fotsiny entana miala dia miala. Ho an'ny mpanana zany dia hoe andeha ho any Mahamasina andeha hijery matso fotsiny. Nefa sarotra zao mbola zany nefa manahirana dia mba fitadiavana kely anay nefa nenjehana foana. Fa narin'olona fako ary ty nefa eto mba mivarotra ve dia eto indray mbola roasa. Dia aiza zany ny olona nivarotra. Efa tafakatra ray tsy ariary ny volana laina tamin'ny mpivarotra. Ny entana nefa atahorana ho simba satria hani-masaka ny akamarony. Fa tiantoka iray lavaka ny andreo mpivarotra izay mbola mpiantoka ny akamarony fa tsy tompon'entana. Famonoana akolaka ny zavamisy ho ny fanazavany. Taloha amin'ny fety 10 alina dia mivarotra dia zao ny ataonko. Manala hony dia rehefa ohatra ny tsy miala ao anatin'ny 10 minitra zany dia batainy zareo ny camion efa io mijanona io. Koatrina 10 alina ny fiaina munisipala tsy mety mihitsiny ohatry zao mba fotoana mba hivarotana tsisy hivarotana mihitsiny na ery tsisy hivarotana e tsisy hivarotana ny sakafo efa mba vitan'ny olona daholo arirarirany tsy hoe zany hivarotra maka 10 dia maka ray hetsy dia maka 10 alina ny mivarotra amin'ny tsy mipetraka mihitsy fa makary makary zao ny entanay fa tiantoka foana amin'ny zareo dia tsy haiko aloha fa dia tatady plasy indray tsy azo hivarotana indray hony dia miakatsany indray dia tsy haiko hoe raha riva indray tsy haiko hoe midina iza indray efa laniny zareo le ao mihitsy mampime. Efa fanao isan-taona ny fivarotana tahaka izao antony mbola nanohiza ny mpivarotra izany. Tsarakarak'izay nefa noho ny seho fa fanapotehana noho ny fitiavan-tena sy fitiavam-bolany sasany. Tsy reo zany zao na entanay ody ary reo zany entan'ireo tsy intsony ary ny vidy any ary amin'ny lalambe arina sy ny vary efa foana vety fiaina amity efa fataona isan-taona tamin'ny heritaona zay teneny zareo manoratra anarana tonga izay manoratra anarana mahazo tika mandoha vola tsisy problème tamin'ity zay na ny tany vaovao momba tany amin'ny lapan'ny tanàna hoe ahoana ny fomba fivarotana hoe tsisy ao anosy fa miandro mibanaka nareo tonga taty zay nefa hoe miandro mibanaka asina mandoa ray hetsy asina mandoa 10 arivo asina mandoa 10 alina
sa ihany zany hoe inona zany le tena tiany zareo atongavana ry zareo ambony eo tsy mahay mandamina tsy haiko na samy be fialonana te hinana volan'olona daholo tokony ho tamin'ny iraika amby folo ora-tanoany no isehony ity tranga ity 10 minitra no nomena ireo mpivarotra ny batana ny entana miala amin'ny toerana misy azy ateo vo samy nikoropaka ny rehetra nitady toerana ivarotana sametrahany entana teo anatrehan'izany efa navitan'ny bata ireny fitoeran'entana mandeha kodiaran-dreny ny polisy nandeha avokoa ny fandrahonana fanampitehan'entana nataon'ny polisy ny mpivarotra izy ireo izay miantso ny fandraisana andraikitra ijerena ny tranga fanampitehana tahaka izao manodidina izay indrindra dia tsikatra fa misy ny elanelana ary atarafana zany ny fiatrena ny fety tahaka izao any manao ny anim-pitoloha tsikatra kosa betsaka ireo milona tanteraka ao anatin'ny fitadiavana isan'andro manohy ny rapaka isan'andro ary manao ny asa fivelomana andavanandro fanadihadiany antomiaratinina sy Manorandriamalala no mitatitra antsika ny manodidina an'izay vao marina dia efa somebiseby ny rehetra ianoka anaty fety samy manana ny fomba ny atrehan'izany ny rehetra ao ireo nanokana fotoana ialana sasatra ny arana tamin'ny fianakaviana misy foana ihany koa ireo tsy afa-manoatra fa tsy maintsy mitady vola hiatrehana ny ampitso najanao tanteraka mihitsy ny fety ho antokatrano sasany vokatry ny tsy fampiana sy fasahirana andavanandro toy ny isan-taona ny sidra olana goavana ny maro anisa indrindra ireo mpivarotra mitovy amin'ny fiainana andavanandro ihany ny androany na andro tsy fiasana azy manoloana ny zava-misy mpitadiavam-bola zany zay somary sahiran'ny kelin'ny zareo satria ny anay moa le barotra no ato-pidiram-bola anay fa zay tsy mba mahana hoe vola hoe raisina isam-bolana dia tsy maintsy voatery masikarenan'olona nanasorana vola hoanina ny maly dia androany rehefa tsy manam-bola dia tsy maintsy hoe mivarotra foana tsy afaka satria vola tsy misy dia tsy maintsy mandeha mitady vola tamin'ity ny tiavana anao fa isan-taona mba malalaka ihany tamin'ity ny tena enjana tsy ampiny ny ohatrany dia tsy maintsy mivoaka mitady moa raha tokony ianao fety azy zay androany dia tsy lany ny entana dia tsy maintsy mivoaka ety ao maro zay tsy afaka mivaro zay misy eo dia atrehana aloha zay tsy maintsy ezy ny anay zay misy dia atrehana eo tsy dia misy mampiavaka azy anisa-taona ary arakaraka na amin'ny fitoarana entana voalany dia amin'ny fito vao mody tena tsisy mihitsy zany tena tsisy zany fa ohatran'ny isan'andro ihany le fety ohatran'ny andavanandro isan'andro ihany zany le fety dia tsisy le fety zany amin'ity taona ity satria hafa zany le fety tamin'ity taona ity tsy mba ohatry ny isan-taona mba afaka mivelatra mivarotra ny olona fa tamin'ity tena mafoanay mpivarotra mihitsy zany le fety tamin'ity taona eto zay pariva ny ary dia ariva zany vao any an-trano ray tovy amin'ny fiainana andavanandro tsisy sinona kina ary ny atao mbola mivarobarotra tandro vao zay vao mandefa sakafo mody raha nitsikaritra teny rehetra teny mitombo isy ireo mpivarotra manararoatra ny andro mahabe onina indrindra rehefa fety tahaka izao ankoatra ireo mpivarotra isan'andro misy ireo mamorona asa atao mihitsy toy ny varotra asa tanana majinika any-masaka sy ny sisa tsy adino ihany koa ireo kilalao samihafa mampiala voly ny ankizy fotoana nararotana ialana amin'ny mahazatra ny fotoana tsy asana tahaka izao iarana amin'ny fiala amin'ny fianakaviana sy ny namana ireo tsy afa-manoatra kosa manao ny fiainana toy ny isan'andro ihany mbola vaovao manodidina izay resaka fiatrehana ny fety izay atrany dia miaina ny fanjifan'ny tokantrano malagasy ny akoho amam-borona rehefa vanim-potoana ny fety toy izao hoy ny mpivarotra nanaovana fanadiadiana hita taratra eny an-tsena ny fasahirana na iainany rehetra raha ny fanazavana atrany antomiaratinina sy Manorandriamalala atrany no mitatitra amintsika ny antsipriana izay izay manana roa alina ariary raha kely no menana akoho amam-borona amin'izao fotoana izao ny akoho no mora ny an-tsena raha ampitaina amin'ny vidin'ny vorona toy ny gisa izay efa mananika ny iray tsy ariary arakaraky ny abeny miantraika amin'ny tsenany mpivarotra ny fasahiranana ankehitriny hoy ny fanazavana vitsy ny mpividy tamin'ny ity indray mitoraka ity na dia hoe tsy manam-bola ary n'olona aloha misy mazoto mividy ihany fa hita sahirana ny olona amin'izao raha ny tena marina ny akoho zao no tena hoe betsaka mividy dia ny saron-doko ny akoho zao mahakaraky ny alehibe ohatra hoe 100 000 150 125 ohatra zany nakarak' zany gana zao 150 ohatra zany 125 raha akaraka lehibe ny ihany ny kely ny angezany gisa zao misy 400 000 na reny ngeza be reo zao 500 000 reny ngeza be reny tamin'ity lo ohatrany tsy dia nanay ohatrany tsy dia tsara tamin'ity misy ataona satria ny tamin'ity ohatrany sady nangatsiaka be koa le any ny tena marina dia ireo vonoana zao mpividy zao ny tsy dia mpividy aty Antananarivo zao raha ny tena marina fa raha mpividy zao isan-taona ohatrao be tabe raha hoe nytany atao zao fa olona tsy olona tsy zao ny jonao mangatsiatsika tsy dia tena misy olona zany
sahirana le olona ny tena maro. Tsy afa-misaraka amin'ny malagasy rehefa fetoy izao ny fihinanana hinana akoho amam-borona ho an'ireo tsy mahavidy iray mividy amin'ny kilao arakaraka ny fahefa mividiny tsirairay. Ny akoho no be mpividy raha ny filazan'ny mpivarotra. Tsy latsa-danja amin'izany ihany koa ny ngana izay tsy lehibe mpihinana amin'ny andavanandro. Marina fa miova kely amin'ny andavanandro ihany fa tsy tahaka ny taloha satria ny olona hita hoe eo amin'ilay fahafahany vidy izany tsy dia mahatakatra loatra amin'izay dia ohatra ny miaina kely fa tsy tahaka ny isan-taona satria na ny entana ara dia miaina be mihitsy ny entana lany isan'andro. Ohatra ny ana izao ny akoho moa izao no tena hita hoe mandeha aloha amin'izao satria akoho koa moa no taonay aloha dia ny akoho izany izao mba misy hanina kely any vidiny koa aloha miakatra. Le gana rehefa fety izany ohatra ny betsaka ny mpivarotra ny mihinana gana rehefa fety bebe kokoa noho ny akoho fa ny gana rehefa andavanandro manko tsy dia misy mividy dia ohatra hoe mba miovaova izany rehefa fety dia izay mahatonga ny gana lafo rehefa fety tahaka an'izao. Miforona ho azy ny asa madinika rehefa fety. Misy ireo mikarama mamoly akoho sy vorona araka izay tsy havan'olona azy. Ho an'ny tovolahy tsefa fanaony isan-taona izany tsy maintsy atao anatin'ny fakingana ny asa noho ny famaroan'ny mpanjifa. Tsy karitra ny ena kosa nefa ny asa raha ampitaina amin'ny isan-taona. Maraina teo zay fa na eo amin'ny 30 akoho vorona tsaraira kely avy vao misy biby. Samy manana ny fiatrian'ny fety ny malagasy. Ho an'ny ankamaroan'ny tokantrano any amin'ny sakafo no natao miavaka. Na izany tsy izany izay ampelantanana ihany no ahiratra ho ny fanehoan-kevitra samihafa. Izay ny amin'iny fa vaovao ny toe-karena kosa itombo 400 ariary isaky ny litatra ny vidin'ny solika manomboka amin'ny enim-bolana faharoa amin'ity taona ity, izany hoe manomboka ny volana Jolay ho avy izao. Ny fanindry an-tanan-tany io dia nilaza ny fanjakana fa mbola hidina ihany izay vidin'ny solika izay aoriana kely eo. Ao anatin'izany nefa dia nilaza i Serge Zafimahova izay mpandinika ny raharam-pirenena fa sarotra ny idinany izany vidin'ny solika izany, manoloana indrindra ny fangatana napetraka ny tahirim-bola iraisam-pirenena. Nambarana ihany koa fa misy ny fanodikodinana saim-bahoaka makasika ny resaka vidin-tsolika ity satria fantatra fa misy fiantraikany betsaka amin'ny vidim-piainana ny mety ho fiakarana izany vidin'ny solika izany. Sindao raha tsika ny fanadihadiana makasika izay. Manomboka ny volana Jolay izao raha tsy misy ny fiovana dia tombo 400 ariary isaky ny litatra ny vidin'ny solika eto Madagasikara manomboka amin'ny enim-bolana faharoa amin'ny ity taona ity. Isan'ny fepetranapetraka ny tahirim-bola iraisam-pirenena izany na ahafahan'i Madagasikara nisitraka ny fanampiana ara-bola FEC na FRD. Nambaran'ny fanjakana koa nefa fa idina ihany ny vidin'ny solika atsoatsy. Tsy azo heverina intsony nefa izany sy fidina ny vidin'ny solika eto amintsika izany raha toka mbola tsy voalohan'ny fanjakana ny volan'ireo orinasa mpandraharaha ara-tsolika eto amintsika. Eny fa na dia idina aza ny vidin'ny solika eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena hoy Serge Zafimahova raha ny vahiny tamina fahitalavitra tsy miankina iray eto Antananarivo. Tsy karatra hoy izy fa misy fomba entina anodinana ny saim-bahoaka momba ny tena tokony ho vidin'ny solika na ny vérité des prix ataon'ny fanjakana hoy ny fanazavany. Jerefy tsara fa nilazaina fa hoe misy 200 ariary plus ou moins 200 ariary ozy ny glissement ny vidin'ny carburant zay zany no fomba anaovana azy à partir amin'ny prix misy amin'izao fotoana. Inona ny conséquence n'izay? Le schéma zany tsy nazavainy zareo dia hoe rehefa miakatra ozy ny vidina lasantsy any ivelany dia miakatra koa ny atsika fa tsy mihoatra ny 200 ariary. Zay le nazavain'le représentant résident ny FMI. Dia rehefa midina ozy ny any ivelany dia midina koa zany ny atsika ozy fa tsy midina mihoatra ny 200 ariary. Fa tandremo ozy eo zany le olana tandremo ozy fa raha ohatra kosa ozy le volan'ireo pétrolier ireo zany mbola tsy voaloha dia namidina ny vidin'ny lasantsy amin'ny tsena iraisam-pirenena dia ny atsika ho voatazona foana le niakatra 200 ariary. Dika an'izay zany tsy ho tafidina ambanin'le 200 ariary tsony zany le lasantsitsika fa maninona ny ambakaina le vahoaka tsy fahaiza mitantana no tsy ahafahantsika maleo tena amin'ny ara-tsolika hoy hatrany ity mpamakafaka raharam-pirenena ity. Manana solika i Madagasikara saingy ny finiavana amany olana eo amin'ny orinasa mpitrandraka ao Tsimiroro sy ny fanjakana malagasy no isan'ny olana hoy hatrany ny fanazavany. Ny olana lehibe amintsika tsika ne manana le arena le otrik'arena zany nananatsika
tsika manana ny Tsimihoro 1,700,000,000 de baril minimum ny eo amin'ny Tsimihoro ary Madagascar efa miditra izy phase d'exploitation fa ny olana lehibe misy tsakatsakana zany aty amin'ny resaka fitondram-panjakana. Madagascar manana gaz 167 trilliards de pieds cubes. Dikan'izay Madagascar manana gaz any amin'ny 4000 manodididina 4700 milliards de mètres cubes de gaz. Fa azadino fa ny arenany rehefa mila vola dia mila teknôlôjia satria anatin'ny ranomasina zany resaka zany lalaina hoe tsanana Madagascar zany dia dikan'izay hoe tsy maintsy misy aloha zany fifampatokisana amin'ny mpitondra vola sy ny fitondrana malagasy izay tsy misy ankehitriny mahatonga le izy tsy avoakan'ny olona ataoko ty androany hoe tsisy tsony société pétrolière ivelany Madagascar olona miasa eto hoe tsisy tsony. Ny tena olana ho an'i Madagasikara dia ny tsy fahatokisana ireo mpampiasa vola vahiny ny mpitondra malagasy ka mampalahina azy ireo ho tonga eto. Porofony zany ny tsy fisian'ny mpampiasa vola vaventy tonga teto amintsika intsondry hatramin'izay nitondrany Rajoelina izay. Ny tany tandalana, ny famarinany toerana ara-politika ary ny fandriam-pahalemana amin'ny lafiny rehetra no vahaolana ara-toekarena ho an'ny firenentsika. Ireo anefa dia samy tsy misy eto avokoa ho iatrany ny fanazavany. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena nanao fifanarahana vaovao mahakasika ny fiarovana ny sistany i Serbia sy ny vondrona Eoropeana izany natao dia mba hisorohana ny fivoahana tsy ara-dalàna any antoerana Mirara Bearsoa no mitondra amintsika ny Antsipriana zay. Nanosy ny fifanarahana vaovao momba ny fiarovana ny sistany eny toerana i Serbia sy ny vondrona Eoropeana ny talatalasa teo tamin'ny Belgrade. Nanatrika izany ny komiserian'ny raraham-bahiny Ilva Johansson sy ny praiminisitra lefitra Serbia sady minisitry ny antany Ivica Dačić. Mpiara-miombina antoka lehibe amin'ny vondrona Eoropeana i Serbia eo amin'ny fitantanana ny fifindra-monina hoy Ilva Johansson izay nitelo tamin'izao no nitsidika ny Serbia. Efa nandinika ny fiara-miasa maro amin'ireo sistan'ny vondrona Eoropeana ao anatin'ny sistan'ny Serbia sy ireo ao amin'ny Frontex koa ny tenany. Amin'izao fotoana izao ny Frontex dia mametraka masiovo 700 mahery any amin'ireo firenena Balkana ampahany amin'ny fiara-miasa amin'ny sistan'ny ivelan'ny vondrona miaraka amin'ny Albania, Makedonia Avaratra ary Montenegro. Nalefa tany Serbia ireo manambonina hitra 120 ampahany amin'ny fitohizan'ny fiara-miasa. Natao teo ambanin'ny fifanarahana sata teo aloha niaraka tamin'ny Serbia eo amin'ny sistan'ny Hongrie sy Bulgaria. Izay no manakatona ny fampahalalam-baovao tamin'izao alina izao tompolasy tompoko vavy mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Ny sampana fampahalalam-baovao no mametraka ny mandrapitafa mandrapiresaka ny fandarana kosa mbola itoy eto amin'ny fahitalavitra MBS soavatsara tompolasy tompoko vavy.